Manuel Chano, ni le JT. LISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous présente. Miavaka fona miarakam chinchin vovao, matsirsum karepkok zany. Chinchin, funusana vovao, Manuel Chano, ni le JT. Paperline, le choix de votre succès. Telma, Safid numéro 1 Malagas, Manuel Chawanaou. Mais la base qui est tout place tout que vaf tonga suite amni le JT amti andro ni raiky mbefolo octobre valambefolo surivitia tafarakitia mazava ho azy anaraka ny vaovao ndeo atolotra anareo ina lotemba vaovao any andrano nanomboka tamin'ny volana mars teo ho mitotaly 2020 ny tsangana ersetra mifandray amin'ny fifidianana tsikaritry ny peve Madagascar. Fitaratra anivon'ny fianakaviam-ben'ny frankofonia Madagasikara ho ny filoharivotra kotovao nandritry ny fandraisan'ny fitenenana tany Armenia nandritry ny fanomboana ny fivirianany tampony fa fito ambin'ny folo ny vondro amin'ny tany ny teny ampahana manontolo ny teny frantsay. Hikatina manomboka rampitso ny fiantsoana ny fiara eny Andotapenaka raha tsy voavaha ao anatin'ny 8 ora ny olana misy eny an-toerana. Velotaraina ireo mponina eny amin'ny faritra atsimboatra ao anatin'ny fokontany soavy masoandro fa misy mitonina ho tompona tanympanjakana nonenany ireo mponina sy nahajarian'izy ireo amin'izao fotoana izao. Mazava ho azy fa santionam-baovao ireo tompokilasy tompokovavy izay anasananao anaraka ny fampalalam-baovao antsika androany hatramin'ny farany. Ny antsika tonga dia naraka avy hatrany ary ny alaunina. Paperline, le choix de votre succès. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ni loukoun ni vauvau, miarakam ni Orlac. Mandray ny andro faefatra ao any fampelezan-kevitrantsika androany miroso-tra ny lalan'ny kandida numero 12 nasakatsakana sy korontana azy. Vahoaka be hatrany no mamerina manamafy indray ny fandresen-dahatra izy ireo anovy sy nata Madagasikara. Misy eo miandalina ny tena toetran'ireo mpanao politika sasany tsy mahazaka demokrasia ary manomboka milalao maloto ireo lohanjoany amin'ny mapara mizara vola manao kolikoly mividy ny safidy ny olom-pirenena amin'ny faritra maro manerina ny Madagasikara. Kolikoly politika amin'ny endriny voasaritsarina fifitianana ny safidy ny mpifidy amin'ny endriny maro mba hakana ny fony mpifidy ary karokaroka vola ireo tompony ireo lohany ny fikaroana izay fikaonandoa anatin'izay fifidianana sy ny fampielezan-kevitra izay hatrany amin'ny fivoriana maro samihafa toy izany GMG sy ny fitaom-pivavahana isatsokajiny no isehony izay endriny maro samihafa izay mibahatoerana manokana ny manakarama sy mibizina ao anatin'izay fampielezan-kevitra izay araka ty matoana tsoratra hoentiny sampana fampalalam-baovao ny lojidety. Olona anjato ny maro no tsy faly satria tsy nahazo vola rapto na 5,000 na 4,000 nampanantenaina teny amin'ny trano ny depute Raoldine nampanoana ny Andry Rajoelina. Hatramin'ny omaly nalaza sy fatabahoaka ny fisinjany. Mazava izany fa misy vola no zaraina fotsiny. Mazava ihany koa fa mamatsy vola ho an'ireo mpombazy Andry Rajoelina hozaraina amin'ireo olona entina manatrika ny fampielezan-kevitra. Profon'ny fividianana vola ny safidin'ny olona izany toy ny manamarin'ireo fitarainana samihafa voaray momba ny fizarana vola be any amin'ireo lehiben'ny distrika sasany sy tompona andraikim-panjakana any amin'ny faritra mba hanao fampielezan-kevitra ho an'ity kandida ity. Vidina vola ireo olom-pirenena mba hanabe isy ireo mpanatrika sy mpiomby an'ity kandida ity.
Profu ni tifatu kisantena ni andrazuelu zanya. Haru profu ya nkuma neo fatsifa rese ndacha afukuni ya nirotunga nanachika nipse use uni tikandida iti famiste mistuku yuro manaikisa chisi chanya hai. Profu mfisi ni vulabeti sita pespese nazare putin si afafi etse ruwa mzoftonzao. Lasa rarambaru cha tatera kamfapileza kefcha kaviriasi na nitukunu wa dievcha makasiki zai masu tmakagara tmasa mtunja fana zavana mumba nyanzara njaiken mazava mnireo ficha njana rena kibuntan sifanu njana na buwadu ros antukusuku tam nisteo mnifitu njana itiflu anteteza mitate waluiti azotikisa na mecha katanda lana veni panopolitika takizan rasana chika tunge wa mnifitu njana. Azot kisa na itarika nyadi ya mnikul kul sinifanza kana tsara tanta na veni pano politika taakizan. Fafa mbaraka si ampi itipani ulpirene na pfidi ni pano politiki raifumba mampano taakizan rana ya mnifirene nkafu. Fana rarota na nifaza irana nvaoka sifana mbanina ni malagas tsutu sao zani. Tsifitan zani fa mai vulchachi rupanenzi kia niflura zonar mampian na fatstana nfitiava nvauka maro nisazi. Na de vulabea zanwe fana tuta na naratini ti kandida iraiti. Tenz rota kuna nintzuni ti faaza kani ziro demokrasi. Atini ula yaenu a ziro yan karamain vacham nire ula zaka nivul. Hana kurtana na nyaf. Rekcham fana kurtana nfambileza kevta ton niflura zonar mampian. Amboarna daoulu zao rehetri zao entina anaratzin. Atulai fiara katrela latsa katanatran. Nezana namboarna naratzina ni numero 12. Andefasa numbi amtuiran zai yonan ratzo anarmampiana mvaok. Andefasa na ula vokarama isu tiuka si tabataba mnifampeleza kevtri ni kandida numero 12. Profuro fa ata ura nar kandida matanza kasi manana nilanza n manukan sachina avita zava chateto mnifirenen. Ni flura zon armampian. Ni fana kurtan nan fapeleza kevcha ton sisa nufumba fiad mba itan jo panopolitike vokarama ni jo panopolitike zacha ni fumba maluto achamzai. Miare armanzi amzofton zao fa firmen jo eza kanaton jo panakruta nato anate ni dimton alatsa kan ni tonjan ni firinen. Armaf ni fifa maturan kandida numero 12 nvaok. Hany azony izy ireo ataony mampiasa volana korotanana ny kandidara taona armampianina izay sokajiana ho kandida goavana. Mazava kosa nefa ny sary, tsy mahasakana ny vahoaka tsy hano ny fampandrosoana sy ny fisandratan'i Madagasikara miaraka amin'ny filoha taona armampianina izany. Vone fitanatran dia nomboka tamin'ny volana martsa mitotaly 20 nitrangana erisetra mifandraika amin'ny fifidianana tsikaritry ny peva Madagasikara. Tetika tsara izy io manara-masiro endrika erisetra rehetra mety anova ny fizotry ny fifidianana amin'ny tokony ho izy misy ny trandrikala manokana ampitana ireo trangana erisetra mifandray amin'ny fifidianana ary voafaritra mazava ao anatin'izany ny toerana sy ny fotoana ny sehony nanangona ny vao mikasika izay miarosoro zoravaka sy Stefan Rakotomalala. Distrika Timapolo amin'ireo 700 misy eto Madagasikara no nametrana ilay tetikasa PEV Madagasikara izay rindra isipifidianana lavitry ny etraketraka. Izany hoe manara-maso ireo endrika erisetra rehetra mety anova ny fizotry ny fifidianana amin'ny tokony ho izy toy ny tsy fanajana ny lalàna, ny fiantsiana
na ny fifampikasihan-tanana. Ny incident de violence électorale izay efa ny relevenay dia momba an'ireo affiche tsy mipetraka eny amin'ny panneau natokana ho an'izany araka ny lalàna misy. Nanomboka ny febroary 8/2020 ny fampiarana ny PEV Madagasikara. Misy ny tranokala ampiasaina ampitana ireo herisetra mifandray amin'ny fifidianana ka voafaritra eto ny fotoana sy ny toerana nitrangana izany. Tao anatin'izay sy volana izay 20 nitranga tsikaritra. Izany izao ny fitarainana kandida iray momba ny feo miely fa efa misy amin'ireo vatom-pifidianana no ahitana famantarana manokana sahady. Tanjona dia mba ahafahany rehetra manao metablira dialogue. Ny aktera rehetra izany mpisehatra rehetra mba metablira dialogue entina dia tavina solution hitambarana mba ho fifidianana tony sy azo antoka ary eken'ny rehetra marina ny fifidianana misy fa tsy fifidianana ao anatina klima na misy tension zany elektoraly. Mariana fahita to anatin'ity tranokala ity ihany koa ny antotanisana tranga sokajiana ho herisetra mifandray amin'ny fifidianana. Nahatratra 4/30 izany ohatra tamin'ny volana aprily, 20 tamin'ny volana aogositra, 10 tamin'ny volana septambra ary 7 tamin'n'ity volana oktobra ity. Ao anatin'izay voatrano dia nitondra ny heviny momba ny raharaham-pirenena ankehitriny ny filohan'ny filoham-panjakana Rivorokotovao tany Armenia indrindra ny foaran'ny fampiresa-kevitra. Miantsony rehetra ny ara-dalàna izy ary mampatsiahy fa efa nitarika amin'izany ny filoha kandida numéro 12 Erajaona Armampianina. Ny nahintsiny ihany koa ny filazan'ireo kandida sasany mpomba azy hoe hisy zava-banina eto raha tsy izy no lany. Nambarany ihany koa fa maro ireo filoham-pirenena vahiny no tsy mitovy hevitra amin'ilay hoe mametra-pialana mialoha ny filoham-pirenena raha kandida saingy ny arahaban'i Madagasikara avokoa izy ireo noho ny fanajana ny lalàm-panorenana arahantsika ny fanazavana mahakasika izay. Matoky hoe tsy mitovy hevitra izany matoa samy milatsaka fa tsy miteny hoe za no anany ranona tsy misy hevitra fototra tsy divizanao zany. Ka rary loatra raha samy miteny ny heviny amin'ny mafilohan'ny repoblika absolotoerina any efa dia ny anjara koa dia miezaka tsy maintsy manao izay ilamina amin'ny firenena antsika. Izay ny voalohany izay malalaka ny ady hevitra fa ny fanajanan'ny firenentsika fanajanan'ny vahoaka dia izay mitadiny filaminana izay. Efa nampiseho ny filoham-pirenena am-perinasa izay ataoko hoe finiavana manara-dalàna izay anisan'ny ambony a fevona mandeha tena ny arabain'izao tontolo izao antsika vao androany izao niara-sakafo tamin'ireo président afrikana ataoko hoe efa anisan'ny tranotranainy any tony ny anina dia nanontanjahatra betabe tokoa izy satria amafisiko fa tsika rereran'izao tontolo izao na mafisina tao androany no manao an'izany. Tsara izany ozy fijerin'ny olona tsy ilay hevitra ny tsara fa hoe tsika manara-dalàna ny tsara. Misy tsy mitovy hevitra amintsika efa mahinona ka ianareo no manao an'izany marina izany manetraka fanontaniana hoe fa mahinona ny miala ilay filoha fa ny ekeny rehetrarehetra koa izany efa dia hoe tsara fananaraka ny lalàna izay napetraka reo nareo. Izay zavatra lehibe izay ary izay ilay ohatra lehibe nameny foerijaora mampianina ka ozy ah hoe ho an'le 6 kandida zay eo a dia fa malalaka izany ny ady hevitra ary misy manantenany tsy mety fotsiny amin'izao fotoana izao dia ohatra misy miteny hoe rehefa tsy izay io dia ohatrany tsy mety a izay ngamba hitako hoe tsy tokony volena satria lasa olana indray izany ny fifidianana efa ny fifidianana e vaaolana eo amin'ny demokrasia fandrosoana ny demokrasia izany. Orantsika eo mazava ho azy a satria tany Armenia nritra ny fivorimbe tampony fa 7/10 ny OIF no nisiny resaka iny a mazava ho azy fanaraka ny vaovao frankofonia antsika isan'izany ao anatiny doka aoriany dokambaritra. Araka nambara teo dia anaraka ny vaovaony fivorimbe atampony fa 7/10 ny frankofonia antsika sy no mikandroany izany any Armenia. Fitaratry ny fianakaviam-ben'ny frankofonia Madagasikara ho ny filoham-panjakana Rivorokotovao nandritra ny fandraisan'ny fitenena.
Manoloana ireo soatoavina sy fanamby maro iraisan'ireo firenena anivo ny vondron'ny tany miteny ampany na manontolo ny teny frantsay zava-dehibe no vitan'i Madagasikara hatramin'ny iverenany teo anivo ny fianakaviam-be iraisam-pirenena ho ny filoham-pirenena misy solotoerana manoloana ny filoha sy ny solotenan'ireo firenena efatra amin'ny 80 mpikambana amin'ny francophonie. I Madagasikara no firenena vahiny voalohany nandray fitenena taorian'ny Premier Ministra Armeniana izay mpampiantrandro andao arahantsika ny vaovao mahakasika izay. Zava-dehibe ho an'i Madagasikara ny fanohana ny firenena maro azy tao anatin'izay dimy taona faran'izay ho ny filoha rivotra koto vao. Hita maso ny vaingana ny firosoan'i Madagasikara nanaja ireo sotoavina na valeur izay iombonana ireo firenena mikiambana amin'ny francophonie toy ny demokrasia sy ny filaminana ary ny fanajana ny zon'olombelona. Notsipin ny filohan'ny Repoblika Mpisolotoerana fa fitaratra eo anivo ny fianakaviam-be ny francophonie ny firosontsika amin'ny fifidianana na teo aza ny olana politika. Afa-po ihany koa ny Madagasikara tao anatin'ny rotoana ny tantanan'ny OIF nahitan'ny firenena malagasy tombony maro izany. Que le pays en a ressenti les retombées positives à bien des égards et particulièrement dans le domaine politique. Madagascar, mon pays, confronté aux aléas sociopolitiques qui sont les siens, a ainsi été témoin du rôle joué par l'OIF dans la gestion du processus électoral en cours, ayant bénéficié par là d'un appui concret et efficace. Il pourrait être regrettable qu'une telle capacité d'action puisse à l'avenir se diluer. Le 16e sommet de la francophonie a non seulement attesté d'une solidarité francophone à toute épreuve, mais aussi contribué au renforcement de la visibilité de Madagascar, tant sur le plan diplomatique qu'économique. Après un retour dans le concert des nations, pour lequel s'est ardemment investi le président Razon Armapian, taorinan'i Nicole Pashinyan, Premier Ministra Armeniana, ary ny alohan'i Emmanuel Macron, filoham-pirenena frantsay, sy Justin Trudeau, Premier Ministra Kanadiana, dia ny filoham-pirenena mpisolotoerana rivotra koto vao no nanokatra ny fandraisam-pitenenana ho an'ireo firenena vahiny tonga tany Armenia. Androany folakandro no nitanterahana tao amin'ny Centre Karen, Damshiran, tao Erevan renivohitra ny fanokafana ny fivoriam-be fa 70 ny francophonie nahatrehan'ireo delegasiona rehetra. Totosa ihany koa ny famindra-pahefana eo amin'ny Madagasikara sy Armenia izay hitantana indray ny francophonie ao anatin'ny rotoana manaraka. Ny filohan'ny Repoblika Mpisolotoerana rivotra koto vao notrony ny ministry ny rarambahin'ny Malagasy no nanatanteraka izany niaraka tamin'ny filoha Armeniana. Raha mpitsy no iroso amin'ny fifidianana ny sekretera jeneralin'ny OIF, ireo filoham-pirenena sy governemanta manatrika izany eto Armenia. Vandrarapitra an'izay sekretera jeneralin'ny OIF indray fa iverentsika ny vaovaoan'ny propagande satria androany isan'ny toerana notetezin'ny kandida numéro 12 Erazon Mampianina ny tany Ambatopoina. Miteny ho azy ny sary tahaka ireny hoe tonga eto daholo ireny ireo mponina 2 sy 3 alina monina eto anivon'ireo kommuna 150 mandrafitra ny distrika ny Ambatopoeny. Mponina izay mahatsapa sy mahalala tsara fa tsy mba nanao toky fitaka ny kandida numéro 12 Erazon Armampianina nandritra ny fotoana nitondran'ny firenena. Nanome toky ireo mponina Ambatopoeny izy ny taona 1940 fa hametraka fodrafitra sy mahafiorina sy maharitra hanatsarana ny fahasalamam-bahoaka. Ny 70 mety taona 1840 daty manan-tantara ho an'ny mponina Ambatopoeny no tanterahan'ny filoha Erazon Armampianina io teny nomeny io. Natolony azy ireo tamin'io andro io ny toeram-pandidiana na blok opératoire miaraka amin'ny fampitaovana teo anivon'ny CHRD2 ny distrika any Ambatopoeny. Ny fahendrena dia manalavitra ny fanambonitena hoy ny fitentsika malagasy. Hitantaratra tamin'ny fahendrena izay nananan'ny kandida numéro 12 izay tsy mba nanambonitena toy ny fanaon'ny mpitondra fanjakana hafa tany aloha tany izany fa nanao kosa ho ambonin'ny zavadrehetra ny tompontsoan'ny vahoaka izay notariny. Endry tokoa ny kandida numéro 12 satria nanetry ny ampopo politika sy ny kipina anoloana ny fiantsiana izay natao azy sy mbola atao azy mandraka kehitriny ary mametraka ho ambony kosa ny demokrasia sy ny lalàna mifehy ny fahalalahana maneho hevitra.
Menjpideran, armenjka ni ufluan pirenena injai, ni candidat numéro 12 et raisonnablement pian. Aje fares la chanyam nizan, ni va okanabat bueni. Va volumbel piasam bange ou ni tol malagas, va volumbel ma candidat menjka ufluan pirenena injai, ni candidat numéro 12 et raisonnablement pian. Ni efanan buana piachani vina mat chaslav chesa kayentna ampsan rechan firenen. Matouk un candidat numéro 12 pour nambat bouen sa chit sam tsangamena chirozavabita ni fitunjana raisonnablement pian. Et au niveau du district, ils ont mis à zéro. Arsachi, ni à sa tsara de tsnou ni ririan fan unificrisana san finiavan, de tsizan na chefa et tunia sa papanchun. Et au niveau du district, en abat bouen, unifanambi, a pechak ni candidat numéro 12 et raisonnablement pian. Et faillage à malala, tstakuna fena tu invaya kanjana jateu, fa ulnifit kisan, artsmanek ratsma tutusa ni fanambizayataun, ni flou et raisonnablement pian. Et fatsinjindon, makate yon amaftam ni candidat numéro 12 et raisonnablement pian nan joan ni punambat bueni. Nase unizreu, tam nelala ni fitsenanas tam ni fumba makuchkuch kizan yan joan tula kanjo. Matukun va woka izetupul la clé ni wavin Madagascar ni candidat numéro 12, ajmatuk ni candidat numéro 12 kus, ni va woka nambat bueni. Si on a battu Poindir, nous avons eu candidat numéro 12 à Dmiandrandra, Indraye, ni Fanuizana, ni Asifa Vita, ni Fanatanterana, ni Vina Vicenatana, tel pour Solori, Fa Manir, ni Madagascar, Amit, ni Vitetizan, ni Fartra, Iroa, ni Manan Sartra, ni Sindatra, ni Rihitra, ni Fionan, ni Demangita, ni on a un candidat numéro 12, ni Puna Manera, ni Madagascar, Am Softona, Izao, Tam Softona, Frisgev Dariane, nous nous sommes fait partie de la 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 partie ni la partie de candidat numéro 12 de la partie de la partie de la partie de la partie de candidat numéro 12 de la partie tamin'izy ireo partie atrany amin'ny fananjatana ny Madagasikara amin'ny ambonimbony kokoa atrany ny fitsinjovana ny fiainan'ny vahoaka malagasy ny ady amin'ny fanatrana lalina izay laharam-pamehana napetraka tao anatin'ny dimy taona latsaka nitondrany ary tokony arovana sy tohizana. Tsy ny vahoaka ihany fa maro ihany koa ireo fikambanana sy olontsotra vonona anampy sy ampandaniny kandida numéro 12 isan'izany ampelam-pano manao politika. Tsy voatanidina ny asa fampandrosoana efa vitan'ny candidat numéro 12 tamin'ny faritra maro manerana ny nosy hoy izy ireo. Ny ona tamin'ny candidat ery raisonnablement-pianina teny amin'ny fohibeny andraharo ireo mpikambana avy amin'ny ity antoko ity androany tamin'izany nambaran'ny candidat numéro 12 fa voatery ovidiana volana tsy voatery ovidiana volana oha ampiororona ny olom-pirenena fifandresen-dahatra madio an-trano noho ijorona. Azo antoka ny lalan-kizorana mankany amin'ny fandrosoan'ny firenena raha ny mpitondra manana fikirizana miasa fampandrosoana tahaka ny filoha raisonnablement-pianina no mbola manohy mitondra ny firenena ho any dimy taona ho avy hoy ny avy amin'ny ampela manao politika. Efa vita ny safidy ho azy ireo ary azo antoka ny fandresen'ny kandida numéro 12 raha toka ny fijerena ny fomba fiasa sy ny zavabita no mibaiko ny safidy mivoaka malagasy andatsabato amin'ny 7 novambra izao. Tsy ny asa vita ihany fa modely amin'ny fanajana lalàna sy ny fitandroana fitoniana izay mifameno amin'ny ezaka natao amin'ny asa fampandrosoana ny filoha raisonnablement-pianina hoy ny fanehoan-kevitra. Tamin'ity indray mandeha ity dia tena maro tokoa ny kandida de samy miseho azo tadany daholy. Za zany te hiantso hoe sao de manenina ianao rehefa vita ny fifidianana ka mivoaka ny valim-pifidianana de ka tsy tiako ka za tsy mifidy an'io fa mandehanina mifidy dia mahaiza mifidy dia aza sodokan'ny randram-baona sodokan'ny fitapitaka madinidinika any a fa za dia efa milaza marina aminao fa ery raisonnablement-pianina zay efa hita efa eto am-pelantanana nanao zavatra maro tokoa na ho an'ny vehivavy na ho an'ny ankizy na ho an'ny lehilahy na ho an'ny tambanivohitra ho an'ny mpambolina ho an'ny rehetra dia efa nanao pirofo izy dia tsy alao ve anao an'ny asana izy mba hosoan'ny firenena. Mahatanorana ahy dia efa hitako sy tapako a
fa tena manohana ny tanora tokoa izy ary vony izay tanora rehetra avona ampandany azy ary manentana antsika tanora izay mitovy amiko koa mba handrosaka ny vato ho an'ny laharana faharoambin'ny folo satria mitohy hita sy tsapa tokoa fa mitena mitondra fampandrosoana ho an'ny firenena izy ary maro ny zava-bitany teto amin'ity firenentsika ity laharana roa ambin'ny folo ihany no fidintsika fa izy no hitantsika ampandrosoana ny firenena satria izy na be dehibe ny tombontsoa vitany teto amin'ny firenena dia aoka izy ihany no vidintsika sady io koa mandresa lahatra antsika dia arotsai ny vato laharana roa ambin'ny folo ary raha ohatra ka hijery fandrosoana ihany tsy eritreritra ny fandrosoana on le fait aminay zany a io zay hoe atao io vao vita fa tsy tenenina fotsiny reo enina amin'ny telopolo reo za tsy miteny hoe tsy mahavita ireo fa mbola hoe anao jaoze zany aiza ny alalin'ny rano mahavita ve zao aloha mirentimirenty daholo ny izy rehetrarehetra fa ny ady de tsotra za tsy mampanao an'le hoe tanony azo fa sarotra ny mili iny tsy zay fa jerena le asa vitan'le olona est ce qu'il est capable do za hoe mety e teo zao ny teny tao tao amin'ny fivoriana tao hoe efa lany ianao betsaka ary tsy voatanisany zava-bita nandritra ny fitondrany floera jonarymampianina tsy nisy latsadanja tamin'izany ny sehitra maro makasika ny fiainam-bahoaka maro ireo tetika sagoavana vita sy natomboka entina anarenana ny firenena ireo fotodrafitrasa lehibe tsy vita fanarenana nandritra ny 50 taona ny efandimby tamin'ny fotoana nitondrany floera jonarymampianina vao nisy ny fanavaozana azy santionany amin'izany niserana an-tsambo sy niserana mpiara-manidina iraisanympirenena efa tamin'ny taona valo ambenimpolo amy sivinjato ambenivo ange le olona 50 taona lasa nanamboarana ny aeroportny vato hitatsika io e 50 taona ty ho arina isika vao manamboatra azy ny antony de tsotra rehefa makany velany aho na makany afrika na ato amin'ny zaona fotsiny hoe osain'ny indianna marary ny foko marary ny foko mijery hoe madagasikara anisan'ny tany lehibe indrindra manan-karena indrindra pe olona indrindra nefa de zao rehefa mitonga amin'la aeroport ianao de zao ny atsika no anisan'ny mahatra indrindra tsy mba misy akory la tonga de antsoina hoe le lalany la tonga de mitondra any anaty avion reny fa zao de hitanareo a fa tsy homena amin'ny tany hafa ny aeroportsika taka zany ny any nosy be namboarina mitovy amin'ny eto Antananarivo ny aeroport ny pista ny namboarina voalohany na ny eto a Ivato na ny any nosy be ary efa manomboka mipetraka any nosy be a nanomboka telo volana lasy zay a ny avion geza be reny boina 787 reny ary raha manontany any ianareo reo hotely geza be any nosy be a de efa feno réservation hatrany amin'ny farany taona zany ny vokatry ny asa zay atao isana havitana tetika sagoavana ihany koa ny sehatry ny famokarana raha tsy ilaza afa tsy ny fananganana todrano entina mamatsy rano tanimbary anjatony hektara maro hita amin'ny faritra manerana nosy tsy nisy tsy voajery na ireo faritra nataon'ireo mpitondra teo aloha lavitra andriana tamin'ny asa fampandrosoana aza tsy mahagaga raha tsy mahafaly ny sasany ity kandida ity ka hitadiavana fomba rehetra mba hanakonana izany zava-bitan'izany na mafisy ny floera jonarymampianina trany fa samy faninana amin'ny afanajana ny lalàna asi ny asa vita ny tenany betsaka ny eritreritra hoe de tsy demission ny zandra jonarymampianina betsaka ny eritreritra fa de tsy anara-dalàny zandra jonarymampianina zany natonga teo amin'ny fotoana anaovana mpasasia manao hoe tsy malala ianareo tsy malala ianareo amin'ny fanajana ny lalàna satria fantatro fa izay no fototry ny demokrasia zay ny fototry ny fampandrosoana ary naoinana oinina de ho arahako ny lalàna ary sa ifaninana amin'nyrehetra aho any fanarahana lalàna tsy ny fijanonana eo na ny fialana eo ngeno ampalanina tsy ampalany ianao e zany teneniko any olona foana fa indrindraindrindra matoa mialy ianao a de satria fantatra ao fa matoky valeur ianao ka tokony ifaninana ao anatin'ny zay fifaninanna madio afatra nataony ho an'olom-pirenena ny mba hananana fahasahina hatrany ka tsy anaiky vidim-bola amin'ny afanehony ny safidi ny mandritra ny fifidianana toetsaina amin'ny fifandraisen-dahatra madio hatrany no toromarika nomeny kandida numero 12 ho an'ireo mpiaradia aminy tamin'izany any koa no nanambarany fa efa mandraisa isika raha ny zavatra hita nandritra ny andro vitsy nanomboan'ny fampelezan-kevitra no jerena vadika amin'ny vaovao sosialy isika hikatona monomoka rahampitso ny fiantsoana ny fiara eny andotam-piainana raha tsy voavahan'ny olana eny an-toerana
Olana ianao toerana amin'izao fotoana izao ny fakan'olo tsy fantatra ny tany hitafiditra hotrandrahan'ireo mpitatitra. Manoloana izany dia miantso ny tompona andraikim-panjakana izy ireo izay rakaiky izany raharaha izany mitatitra ny vaovao. Irina Andriamalala sy Zora Andriantsalama. Manambana anakato mbaravarana manomboka rampitso ny mpitatitra mitoby eo amin'ny garama kiandotapenaka. Raha ny filazan'ny tompona andraikitra dia nisy naka ny ampahatany ao amin'ny toby kanefa raha ny nampafantarina azy ireo dia nomena hotrandranin'ny mpitatitra avokoa io faritra io. Manoloan'izany, nanome fepotoana 8:30 hampiatoana ny asa mandeha amin'ny toerana io izy ireo nanomboka omaly. Tamin'ny alahady ifoalatsinainy fa nisy namefy faritra ao antsinananao. Tena mafisina eto fa ny toerana dia nataon'ny filoham-pirenena teo aloha sy ny mpiara-miasa aminy zara rotera ho an'ny zotra zay efa voalaza teo aloha. Ko ankehitriny zay amin'izay fahagagana izay amma an'ny mpitaritra azy ny toerana dia manetraka n'ity banderola taorina ty zay zay miteraka any amin'ny toerana misy azy tsirairay avy ka raha ny toerana nomenay an'izay olona namean'io. Nambara tamin'izany ihany koa fa efa manana tetikasa hanangana toeram-pikojakojana fiara sy famarotana kojakoja mifandraika amin'izany izy ireo eo amin'ny toerana io. Efa manana programa zay ho amin'io fanaovana fototrafitrasa ngedabe io toerana io a, ao ny fanaovana traité, ao ny fampifirotana piesy sy ny maro samihafa zay tsy voatanisa. Ndraika ohatrany surprise izy io ho an'ny mpitatitra rehetra sy ny mpandeha kanjo a, ny ratso toetra sy ny ratso fanahy ny nandeha aloha. Raha ny fampitam-bao vaovao ray dia ny alahady ifoalatsinainy teo no nanomboka ny asa teto amin'ity ampahantany ity. Manao antsoavy amin'ny ministera sy ny kaominina ihany koa izy ireo haneho ampahabe maso ny fanomezan-dalana an'ireo olona mitrandraka ity toerana ity. Olana tany toy izany ihany koa no miseho etsy amin'ny faritra Tsimbohitra ao anatin'ny fokontany Soavy Masoandro. Velitaraina ireo mponina amin'izao fotoana izao noho izany tany izany. Misy maka izay tsy fantatra izy ireo hoe iza no maka izany. Andeha hoarahantsika ny vaovao entiny Andriamasy Misy Razafindratovo. Ambolana maro no efa nifefy ity tany mirefy 1 hektara mahery kely eto amin'ny faritra Tsimbohitra ao anatin'ny fokontany Soavy Masoandro ity. Fefy izay nagaga ireo mponina hatrizay ary natalandona ny lehibe mifaritra sy ny sivy fokontany ihany koa. Raha tonga teto zany izy namefy an'io a, tsy nisy tonga taratasy tonga taty amin'ny faritra. Tsy haiko ny tany fokontany na nisy na tsisy a, mety efa nisy a, fa ny taty amin'ny faritra. En principe zany tokony hoe raha misy fotodrafitrasa zany no atao aty amin'ny faritra, dia misy tompona andraikim-panjakana aty ny faritra zany. Dia tokony mitsensibilize zany zay zavatra zay alohan'ny ametahana an'le fefy. Fambifenan'io aloha hatramin'ny voalohany dia tonga dia tsisy fangatahana mihitsy tao aminanako na ray ary, tsisy tonga tao na iray ary, tsisy taratasy tao. Fefa efa mifefy ilay zavatra zay reto vahoaka reto vao mitabataba be hoe ahoana ity zavatra ity, ahoana ity zavatra ity. Nanahoana moa ny fahatairana fagagako fa tonga tao amiko ny taratasy miaraka amin'ny saritany a mamaritra ny tany amin'ny anarany Popat Erika zay ananany titre ara-dalàna ary kadasitra ara-dalàna. Fa mifahalalako hatramin'izay a, tsy fantatro na marina na tsy marina aloha fa fanjakana aloha zany no ohatrany hoe anamarina an'izay. Falalako zany a, ty toerana ty zany a de ohatrany hoe terrain domanial, mbola tsy hitako zany le titrany a, de ohatrany hoe terrain domanial satria manamarina an'izay a tsy misy ny olona ny kitikitika zany hoe tsisy tompony zany hatramin'izay ka hatramin'izay. Ankoatra ny famifena de nisoron'ilay olona mitonona tompony tany ny bakanjordira teo ary natotona ao anatin'ny lakandrano izay varinany rano makany amin'ny lakandrano retany ny fako rehetra tao. Ankoatr'izay miparitaka etsiro izay miteraka fofona sy lalitra marobe. Voafefy sy voatampona ihany koa noho izany ity lakandrano ity. Misy fiatraika angoavana amin'ny tontolo iainana izany. Nisy an'le fanamboarana n'le lalana tsara sotra ivato tamin'ny francophonie ireny zay nanao fanadiadiana ara tontolo iainana tao amin'ny direction générale ny projet présidentiel zay tompona andraikitra tamin'ny lalana iny. Tamin'izay efa
naka ny hevitry ny olona zay a ary nanao an'le fanombatombana ara teknika an'iny lalana iny zany a dia namoaka ny bokina ndraikitra. Raha mbola nanao teo amin'ny fanombatombana zay dia efa nilaza tamin'izany hoe ity kanala manelanelana n'ity lalana ity a sy le lalana makanso avy masoandro le pave iny a dia tsy tokony ho totofana intsony ary tokony mandray fepetra arak'izay ara eo amin'ny aménagement de territoire. Ny antony voalohany indrindra dia efa hita tao anatin'ny fanadidinana tao tamin'izany zany a fa raha mbola hototofana indray iny le kanala iny a dia voalohany a tsy hivoaka tsony ny rano satria ny rano hoe raha malala amin'ny lalana iny zany a fa mivoaka makao amin'ny kanala ndray tany. Voakitiky ity famefena tany tsy ara-dalàna eto Tsimboatra sy Soavamasoandro ity ihany koa ny tany sy trano efa nonenan'ny mponina antaona maro tany izay misy olana hatr'izay no ny fisodikevitra ireo mpandova izany. Efa nahazo filazany ny andaon'ny tany moa ireo mponina dimby efapolo tafo eo eo. Mamaly telopolo taona mahery mipiatrahana eteto a amin'ny sisy tany mpanjakana ka ny angatanay tompoko amin'ny mpitondra rehetra zay ambara tongany dia mboako zay tsy ho alana satria efa ela ihany no nanaovanay an'io ary tena mafy ny mahazo anay na volam-panjakana na inona tsy mando daholo ireo olonreo nefa amin'izao fotoana dodiadavyreo alana. Takiny ireo mponina ety sy ireo mponina manodidina ny ampiarina ireo didy izay efa navoaka ny sampandraraha ny fananan-tany saingy nodinyilay olona ny tonona ho tompon'ny tany be marenina trany. Ny takinay zany zao dia hoe nampiarina n'io didy io zany tonga dia hoe satria efa troisième avertissement zany avy any ministère d'aménagement de territoire ho an'ny olona io nefa mbola eo ihany le fefy hatramin'izao zany zay zany tsy normal. Tamin'izy nanangana n'io fefy io mbola miaraka amin'ny miaramila raika amin'eo ihany koa miandry eo zany hoe misy hery famoretana zany ampiasaina ho an'le vahoaka madinika ty anisany a satria ao anatin'ny ti tany ity koa ny broparitra misy anah io misy tranona tsangana faritra Tsimboatra mihitsy any eo broparitra amin'io tanàna io anisany makana manampy andry zareo amin'ity fa tsy hoe mialangalana amin'ity. Ny angatanay a ny dinan'ny polisy d'aménagement satria efa intelo izy janvier a oa septembre nisy indreo avertissement ireo dia ny angatanay zany a ny etsihan'ny polisy d'aménagement satria efa mba nanao fianianana izy ny aro ny zavatra tsy ara-dalàna ohatra izao efatra ny toerana tokony alàna ny taolona ny roa nanala ny roa tsy nanala amin'ity côté misy ny tanàna misy anay ity maninona ny tsy alàna la taolona satria hoe isy aro izy satria hoe misy apoui any ambony any a miaro anazy hoe miantso ireo tompona andraikitra mahefa noho izany ireo mponina ety amin'ny faritra Tsimboatra sy Soavamasoandro mba hijery sy anampy azy ireo hiady amin'ny fanalana ireo fefy sy fanadiovana diny izao ity lakandrano ity. Vao ny tontolainana maro firenena no mametraka ho laharam-pahamena ny ady amin'ny fiovahovan'ny toetrandro. Na efa misy aza ireo paikady hoentina hirosoana izany ho an'ny Madagasikara dia sakana anavotana ny tontolo iainana ny tsy fampin'ny arabola i Madagasikara nefa dia efa miaina tanteraka izany fiovavan'ny toetrandro izany amin'izao fotoana izao araka ity vaovao tanterin'ny feno ajariana sy enaroanina ity. Anisan'ny mitarika ny fahasimban'ny tontolo iainana sy ny fiovavan'ny toetrandro ny doro-tanety izay mahazo vahana amin'izao vanim-potoana izao any amin'ny faritry Bongolava sy Savano tena mirongatra izany tsy ny tanety iaina nefa nolasibatra amin'n'ity doro-tanety ity fa eo ihany koa ny ala sy ny valanjavaboary izay mahatratra 50 hektara no may atreto raha ny fanazavana. Miezaka izahay a manaparitaka ny olona izay any amin'ireny faritra 20 ireny a ary tongatra any amin'ny distrika sy ny kommune ny olona izay manaramaso ny olana fotsiny a tsy tratra tsy hitamaso mihitsy zany le olona manao an'ilay afo a fa efa atrehana aloha ny afo dia tsy maintsy vonoana dia rehefa aveo vatao ny fikaroana io mety tsy na avy any amin'ireny le mpampiasa ny lalam-pirenena ireny ke le olona miala sasatra ireny a dia manatsipy ambina sigara zay avy mifoana dia iny dia efa miteraka afo tsy eo ny eo la izy mirehatra fa mety afaka adiny ray eo izy fa tena mahazo vahana tsara le afo. Mampiroborobo ny fahasimban'ny sosona ozona ny doro-tanety ary lasa miovaova manaraka iza ihany koa ny toetry ny andro maro ireo fambara manampirofo izany. Misy fotoana rehefa avy ny orana rehefa avy be diaibe dia tondra trano rehefa misy indray fa mainana dia tena maina tanteraka mihitsy ary ny resaka eo amin'ny fandara-potoana amin'ny resaka fambolena dia tena efa mikorotana zany zao ny tatsahantsika ny amin'izay fanarahana n'izay fotoana araka ny tokony izay amin'ny fambolena. Paikady maro sy fepetra isan-karazany no efapetraky ny ministera mpiay ohatra eo ireo fifanarahana iraisam-pirenena mikasika ny fiarovana ny tontolo iainana vaaolana ho an'ny fambolena ohatra ny fananganana toadrano
tsy hahafahana manatanteraka asa maro nefa ny tsy fampinoetimanana i Madagasikara izay firenena voasokajy ho marivo ko entana ny tsirairay andrany andraikitra tandrify azy manoloana ny fiadiana amin'ny fiovaovan'ny toetrandro. Misetry ny fampianarana dia mbola ambany hatreto ny tapa avitria malagasy mamaky boky. Mandidina ny valo faingo fito isanjato izany amin'izao fotoana izao homerona kokoa any amin'ny resaka interneto sy ireo teknôlôjia avolenta ny ankamaroan'ireo olona indrindra ireo tanora amin'izao fotoana izao raha ny fanadiadiana nataony Rovasoa Andriamparany sy Ianja Rakoto Noraindy. Ankoatra ny any amin'ny trano famakiam-boky nasionaly sy ny tranom-bokim-pirenena dia tantaratra fa sarotra ho an'ny malagasy amin'ny akabe ny ahafahana mamaky sy mividy boky vaovao. Valo faingo fito isanjato ny tapamakina an'izany eto Madagasikara. Sakana ny tsy fampian'ireo toeram-pamakiana boky sy ny fahalafosan'ny vidin'izany indrindra any amin'ny faritra. Araka ny fanadiadiana nataony orinasa tsy miankina iray dia 20 isanjato ny tafiodianana boky vaovao raha 7 isanjato kosa ny boky tony ary manodidina ny 20 isanjato ny tapamakiana eny anivon'ireny toerana voatokana ireny raha ho an'Antananarivo manokana. Fanontaniana manetikitika ny sain'ny marony amin'ny lanjan'ny boky natota manoloana ny fanatontoloana izay mahakasika ny ankabeazan'ny tanora. Asailahira asain'ny tomana ny toerana nafoana ala vorona ara-miafo volomihery ao anaty tananao. Le izy an aleo foana elana aminao hoe ti adidy ti fa le hoe nampatsiarovina andrareo na ny fampafantarana andrareo fa misy plaisir ao anatiny ao misy tsirony ho azy fa tsy hoe adidy io ka ataovy. Enina isanjato ireo olona no misafidy ny amaky amin'ny endriny elektronika. Ny sehatry ny literatiora malagasy kosa dia tantaratra fa sarotra ho an'ireo mpanoratra ny anaparitaka ireo asa sorany noho ny tsy fampiny ny fanentanana sy ny fampafantarana izany eto Madagasikara. Ny alafi ny fanontana ary ny fitoban'ny boky fanomezana avy any ivelany ireo mpanoratra malagasy izay efa niavitsy hatramin'ny taona 5 sy 8 arivo no makaty. Zany hoe mamaky boky ny tanora malagasy fa ny ngamba ny boky ny tsy tongeny aminy fa misy ny lina amin'ny famakiam-boky ny malagasy. Marina fa mbola ambany dia ambany l'etat fa na izany a raha mitombo le izy ary hita mihitsy hoe zay manana ny fahafahana mamaky boky dia manao. Amin'izao fotoana izao manodidina ny 4 faingo dimy isanjato ireo olona mahay mamaky teny sy manoratra. Nisy araka izany ny hetsika fampiratiana natao teny anivon'ny tranom-bokim-pirenena nahafahan'ireo mpivarotra sy mpanatota boky mihaona mivantana tamin'ireo liana amin'ny famakiam-boky. Lohahevitra no safidiana tamin'nyity taona 8 sy 8 arivo tiny hoe fihoanambe momba ny soratra ao anatin'ny fidiran'ny mpianatra. Ny tanjona moa dia araka ny efa voalaza teo dia ny mampivondrona ny olona mikirakira boky sy rehetra mba tsy ho adinony mpamaky fa mbola misy any izany famakiana boky amin'ny taratasy izany fa tsy voatery atao amin'ny internet ihany fotsiny. Fantatra etsy-andaniny fa ny boky mahakasika ny fampivoarana ny maha-olona sy ny tantara foronina no mahasarika ny ankamaroan'ireo mpamaky ho an'ny eto Madagasikara. Tsika hijery indray ny vaovao maresaka iraisam-pirenena nitondra rano any Espaina. Mandrevo ny fotaka any amin'ny nosikely amorontsiraka atsinanan'ny Espaina amin'izao fotoana izao no nirotsakorana mahery vaika tany an-toerana. Olona 10 hatreto no namony aina, 3 kosa no mbola tsy hita popoka. Manokana 3 andro ho fisaoanam-pirenena araka izany ny fitondram-panjakana any an-toerana. Eto Saint Laurence Balear, nosy kely amin'ny morotsiraka atsinanan'i Espagne, fenory apotaka ny tanàna, zakany rano hatramin'ny fiara ary miongotra hatramin'ny fakany ihany koa ny hazo. Nijery ny fiavian-drano tao an-dakozia izy ka efa niakatra be ny rano do hatreto ny fotaka. Mikontana ambony ambany ny entana rehetra. Mbola elaela vao hiverina amin'ny lohany ny fiainan'ny mponina no ity tranga tsy mahazatra loatra ity.
misy ny fifanomezan-tanana amin'ny fanalana ireo fotaka mandrevo any an-tokantrano. Ny arivan'ny talata teo noho ny akatra ny rano noho ny ora mikija tany an-toerana ary segondra vista aorian' izay dia efa zaka ny rano avokoa izay sendra azy. Nakasary tamin'ny telefonina teo ambony fitetezana no niakatra ny rano. Natahotra satria izay naleko rehetra rano be daholo. Dia natopatopanonja teo izay sy ny fiara. La vague derrière et je suis resté dans la voiture qui flottait. Olona folo hatreto no namony ainy, telo kosa ny mbola tsy tapoboka. Manokana telo andro ho fisaonam-pirenena arak'izany ny fitondram-panjakana any Espagne. Teto amin'ity nosy kely ity no teraka i Rafael Nadal ka nirotsaka tsehatra izy nanadio ny tanàna teo amanodidina. Nanambara ihany koa ity kalaza amin'ny tenisy maneran-tany ity fa afaka mampiatrano ireo traboina ny fitoeram-panatanjahantena sahaniny. Eno mamarina ity tapany voalohany an'ilay JDT amin'ny 8:50 minitra izao a, manasanao anaraka ny tapany faharoa indray. Ho fantatra ny sabotsy ho avy izao a, ireo roa hafa hifaninana amin'ny mendrika sy miady amidignana famaranan'ny mpazapa XV nefa ao anatin'ity ho aizantsika androany ity ihany koa no ampafantarina anao ireo horonantsary izay andeha amin'n'ity herinandro ity sy amin'ny herinandro ambony a etsy amin'ny plaza Ampefiloha. Inona ireo karazana anarana fiantso ireo tovovavy amin'ny andavanandro izay indray no fanontaniana napetraka tamin'ireo olona ny fanenina tamin'ny mpanao gazetiny Le JT. Hoentina amintsika anatin'ny hafakely androany koa ny fifaninana iraisam-pirenena momba ny soavaly mandeha an-tongotra. Mbola anasana anao ireo zanam-pandarana ireo arinan'ireto dokam-barotra ireto.